Salama daholo e. 14 heures 14 tsika izao a. Ety amin'ny seranana fangalana algue. Misy soratra ary hoe tongasoa nature algue aty Ambodirafia e. Raha mandeha taxi moto dia frais ana 25 mille na 5000 ariary miala avy eo Ambohitralanana Ambohimandroso. Pasteur Fabrice no miaraka amintsika manao karazana vidéo kely mampahafantatra antsika ny tanàna, ny manodidina, mba mijerijery tanàna koa zany izay mivady amin'le asan'Andriamanitra aty zany. Fa misy fiangonana Jesosy Mamonjy izay aty, olona efatra ny mpino aty. Tanàna be izy ity, akony tamin'ny fitoriana filazantsara nataon'i Jesosy Mamonjy tao Ambohimandroso. Dia mangataka zany izy ireo mba ho vangiana hanaovana fivoriana. Dia vao sambasamba mihitsy izay mivady io tonga aty mba mamangy, mamangivangy ny tanàna na manao fijery manodidina. Étude de niveau moa zany filazana izay na hoe fijery manodidina, mijery ny toetoetry ny tany sy ny zava-misy aty. Eto tsika dia mahita port avy any Tamatavy maketo dia avy eto mankany Tamatavy. 24 heures raha avy eto Ambodirafia jusqu'any Tamatavy. Fa tsy maintsy mi-passe ery Antalaha aloha dia avy eo Antalaha indray mankany Tamatavy. Raha manafatra entana zany, ohatra hoe raha mba te hahazo fihenam-bidy zany e, eo amin'ny resaka tôle, vy na ataontsika hoe resaka ciment dia alefa sambo ilay izy. Fa aty amin'ny faritra Antalaha zany somary lafo, somary lafo ny ino izy ity? Somary lafolafo ihany ny vidin'entana. Miakatra aty zany tena henjana be vidin'entana. Photocopie anankiray aty 500, mofo dipaina 5000, kafe 500, legioma anana kely tsy dia manahoana dia efa vidiana 500. Ka zay indrindra ny antony anaovantsika an'izao vidéo zao mba hifankafantarana e. Mahafinaritra ny mba mifankafantatra aty amin'ny bord de la mer aty aloha zany maka rivodrivotra. Latsinainy ny andro bizabizaky ny fivoriana omaly dia aty zany mba hoe maka rivodrivotra kely e, tsy fahotana akory zany fa misy tenin'le missionnaire be anankiray zay hoe mialà sasatra any ho any. Dia zay ny antony mahatonga anay mba maka aty amin'ity toerana mahafinaritra ity. Amoron-dranomasina antsika zao. Ho anareo izay te hanao vacances mahafinaritra aty. Ao fa amboarinay tsara ny vadim-piangonana, amboarinay tsara ny fiangonana. Tsy amin-kery na amim-pahatanjahana fa amin'ny anaran'i Jesosy sy ny fanampian'Andriamanitra. Dia afaka mankaty Ambohitralanana Ambohimandroso nareo. Mankaty aiza ity? Ambodirafia. Ya, mahafinaritra. Za moa mbola tsy mahay le fitenin'ny olona aty fa fitenin'ny olona aty fiteny sakalava dia tsy mety dia mety misaraka. Ya, fa miezaka mianatra tsikelikely fa misy fitenintsika any ampovoan-tany tsy azo tononina aty amin-dry zareo aty. Ein, tsy azo tononina. Ohatra fotsiny zao hoe raha hanonona resaka voatavo zany zao anao dia zavatra ratsy indrindra zany, zavatra ratsy zany. Eo amin'ny resaka amin'ny resaka lehilahy moa zany no tena za tsy hanonona zavatra betsaka fa eo amin'ny resaka lehilahy zany no itenenana an'izay voatavo zay ka tsy reboka zany filaza azy aty amin'ny faritra Betsimisaraka aty na hoe citrouille. Dia tsy mampaninona raha miteny français kely ianao, ny olona aty koa ohatran'ny manao mot à mot zay fa mila mianatra ihany zany hoe tsy dia azo tononina aty loatra, misy teny tsy azo tononina manjary meme le olona dia misy koa mahatezitra olona zay fa dia zay e. Mankasitraka nanaraka sy nihaino hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray tsika manao vidéo anankiray. Tahian'ny Tompo daholo e.